Fa efa ho lasa ny alina, ka efa akaiky kokoa ny andro. Koa aoka hahariantsika ny asan'ny maizina, ary hitafiantsika ny fiadiany mazava. Aoka isika hitondra tena tsara toy ny amin'ny atoandro, tsy amin'ny filalaovan-dratsy, na amin'ny fahamamoana, tsy amin'ny fijangajangana, na amin'ny fitondran-tena tsy mendrika, tsy amin'ny fifandirana, na amin'ny fialonana, fa hitafio Jesosy Kristy Tompo, ary aza miahy ny amin'ny nofo hahatanteraka ny filany.